Fidio ny kandida solombavambahoaka MMM. Manentana anareo vahoakan'i Vondrozo manontolo mba hifidy an'i Razafindrasolo François raha fantatra amin'ny anarana hoe Razafy satria diso fantatrareo loatra amin'ny distrikan'i Vondrozo ny tegnako ary zanaky ny distrika rahateo no sady koa efa ben'ny tanàna tao amin'io distrika io ka efa fantatrareo ary hitanareo ny asa efa nataoko teo nandritra ny fotoana naha ben'ny tanàna anah ka dia hitondra ny anjara birikiko indray ny tenako izany hanohy an'io asa efa natao sy hitondra zava-baovao koa mba ho fampandrosoana ny distrikan'i Vondrozo. Ka ny tenanay dia vonona ny hitondra ny anjara birikinay amin'ny fiaraha-miasa amin'ny governemanta amin'ny fanatanterahana an'io izay zavatra tena manahirana ny vahoaka na amin'ny fandriampahalemana izany na amin'ny resaka fotodrafitrasa araka voalazako teo ny lalana sy ny sisa sy ny sisa. Efa io izy e!